plasy tompoko vavy no iarabana antsika rehetra amin'ity zoma ity atao anatin'izao on news izao fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny on air tv ary manasanao hanaraka izany hatramin'ny farany indro ary ny lohatenim-baovaontsika nanao fanambarana miaraka ireo kandida 15 mpilatsaka fidiana filoham-pirenena niaraka tamin'ny hetsika fanarenana ifotiny fa tokony hoahemitra ny fifidianana tratehaka ny mpitandro filaminana ireo nanafika ny gastropizza tetsy baipasy hitokona manoloana ny biraon'ny ministera ny arena kibon'ny tany ny zanaky toliara hanoerana ny tetikasa toliara santsa hitory ny gazety madagasikara matin hitabera randriamanantsoa misy kandida pilatsaka ho filoham-pirenena mampiditra fitaovam-piadiana ny tsokosoko eto madagasikara ho ipetra kotony aina tsika amin'ity hariva ity ny fanamiana anaovana moa dia fanamiana ho mariky ny fanohanana ny barean'i Madagasikara amin'ny lalao lehibe izay ho atrehan'ity ekipam-pirenena malagasy ity ny alahady ho avy izao etsy amin'ny kianjabean'ny Mahamasina iaonany amin'ny Lion de Teranga avy any Senegal tafiditra indrindra ao anatin'ny lalao savaranandro fifantsanana andro faharoa izay afahana miatrika ny kanina 15 hototsaina any Cameroun ny vondrona RLM Communication dia isan'ny manoana izany barean'i Madagasikara izany ary manome sehatra ny barea satria hatramin'ny tolakandro teo dia nisy ny fandraisana vahiny teto amin'ny Honor Magazine manokana teto amin'ny Honor TV sy ny Honor Radio ary mbola itoy rampitso moa izay fandraisana vahiny sy fanomezam-baovao makasika ny barea izay izay ny makasika n'iny fa eo amin'ny vaovao politika dia efa nankatoavin'ny fitsarana avy momban'ny lalam-panorenana tamin'ny fanapahana izay navoaka ny androany ny fametram-pialan'ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina ambaran'ny ACC ihany koa moa fa ny filohan'ny antenimierandolona Andriamatoa Rivo Rakotovao no mitantana vonjimaikan'ny firenena mandrapisy ny filoham-pirenena vaovao izay voafidy amin'izao hariva izao moa dia manao fanambarana ho an'ny vahoaka malagasy gasy eny amin'ny lapampanjakana Iavolo ny filoha ery Rajaonarimampianina eny an-toerana eny na Madagasikara fenisoa rehefa misy moa izany ny vaovao tsara ho ampitaina makasika izay dia orenisitsika atao anatin'ity on news ity eo amin'ny vaovao politika izay ihany dia tokony ahemitra ny fifidianana ho ireo kandida misa 15 sy ny hetsika fanarenana ifotiny ny antony betsaka ny tsy fanarahan-dalàna betsaka ihany koa ny fioarapefy ary fanitsakitsahana lalam-panorenana izay ataon'ireo kandida sasatsasany ao anatin'izao fifidianana izao tokony apetraka ny fanarenana ifotiny ary mangataka ny hanyamorana ny fifidianana izay tokony ho atao amin'ny 17 volana novambra ho avy izao moa izy ireto ary miantso ny filoha ery Rajaonarimampianina mba hiara-dalana amin'izy ireo ho amin'izay fanyamorana ny fifidianana ena atao eto amintsika izay anjamina nomenjanahary maminirina razafitsoarana no mitondra ny vaovao miantso ny vahoaka malagasy irahina ka hanohitra ny fifidianana izay kasain'ny vondrona iraisam-pirenena atao eto amintsika ireo kandida misa 15 miaraka amin'ireo mpikambana eo anivon'ny HFI satria dia fifidianana tsy hitondra ny firenena mankany amin'ny filaminana sy fitoniana izany ho izy ireo maro mantso ny lalàna tsy voahaja amin'izao fanatantejana ny fifidianana izao raha tsy resaka fotsiny tsy fahatombana ny lalàna izay mifeny fifidianana ihany koa ny tsy fisian'ny lalàna izay tokony feny fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana ka mahatonga ireo kandida sasany izay mbola manararoatra sy makatombony mialoha ka mitarika mankany amin'ny gabraraka tsy izay ihany fa voahitsakitsaka ihany koa ny lalam-panorenana ho ny HFI sy ireo kandida sasany satria tsy voahaja ny zon'olombelona sy ny zon'nyfidy ary ny andro kandida anisan' izay lehibe ny tsy mpanara-dalàna izay ny ACC ho hiatrany ireto kandida izay mivondrona manohitra ny sinny fifidianana amin'ny 17 volana novambra ireto arak'izany dia tsy azo atokisana ity rafitra ity miantso ny filoha ery Rajaonarimampianina izy ireo mba hanatevin-darana ny fikambanan'ireto kandida izay mivondrona amin'ny fanoerana ny fifidianana ireto ny rehetra dia manaiky fa avy amin'ny fanarenana ifotiny no isiny demokrasia sy ny fiandrianam-pirenena ka tonga ny firenena hovanina sy mandroso amin'ny lafiny rehetra ka noho izany dia tapa-kevitra izay fa tsy mety ny anatanterahana fifidianana filoham-pirenena amin'io daty ny alarobia 7 Novambra 2020 izany rehetra izany dia mitaky fifanarana politika vaovao
iraisan'ireo hery rehetra misy eto amin'ny firenena ho fandaminana any Madagasikara. Sosikevitra rosondreo kandida ireo ny tokony isiny ny fakakevitra nasionaly ahafahana mamaha ireo olana rehetra misy eto amin'ny firenena mba hisiny ny fifidianana milamina. Fa sika eto moko ny comité internationaly no baiko asika. Raha misy zany kandida zay efa vovolan'ny comité nationaly fa sy maisa roso io a itiny vola sy maharesin'ny malagasy zany rehefa mikambana zay eo. Sy maharesantsika zany satria za zao eto amin'ilay vondraisin'ny comité internationaly hoe ino ty zavatra ataonao ty, za sambatra namontany taminareo tao ino nataonareo andafany. Fananaanay de Madagasikara moa zay rehefanay araka voalaza io a fotoana zao a anaresaka ty firenena ty araka ny conférence de presse tatao président Ratsiraka igny a ray aman-dreny igny tokony asika malagasy tokony eno amin'ny kolosaina malagasy raharaha voaray aman-dreny amin'ny teny mba tokony inono ihany raha gasy amin'ny teny mba samby tokony fampiaina. Tamin'ity androany ity moa no nanao fanambarana ny tambarana ny HFI sy ireo kandida sasany izay nahitany Bezaza Eliana, Mahafaly Solonandrasina Olivier, Jean Max Rakotomamonjy ary Lettre Marson, Randriamampionina Martena Idadafara, Tabera Randriamanatsoa, Emara Slovoangy, Didier Ratsiraka, Imbe Serge Jovial. Izay ny fanambarana nataon'ireo kandida enina ambin'ny folo sy ny avy amin'ny hetsika fanarenana ifotiny fa hiteraka olana sy handravan'ny firaisam-pirenena eto amintsika raha ho tanterahana ny fifidianana amin'ny fahafitin'ny volana novambra hoy Petit Rakotony Aina. Fanarenana ifotiny no tokony atao satria tsy misy tsony ny fifampitokisana amin'ny samy kandida. Tsy tena governemanta ny marimaritra iraisana ihany koa no mijory amin'izao fotoana izao ary ny mpanao politika ihany koa dia tsy mahatoky ny fitsaranavo momba ny lalam-panorenana. Jenita Solalaina sy Haja Manantsoa no mitondra ny vaovao. Misy ireo kandida matahotra ho voentsika amin'ny fandikan-dalàna tamin'ny zavatra nataony teo aloha no mahatonga azy maika irosoan'ny fifidianana ka hanao izay fomba rehetra halany azy ho Petit Rakotony Aina. Raha toa ka tanterahana amin'ny volana novambra izao ny fifidianana dia midika izany fa fiarovana tombontsoan'ny olombitsy fa tsy tombontsoam-pirenena mihitsy no atao. Tsy maintsy irosoan'ny fifidianana ihany i Madagasikara fa kosa ny fanerenana ifotony aloha no atao mba hisoroana ireo korontana mety hitranga. Ifanarahana tsara aloha ny lalàna mikasika ny fifidianana sy ny sata hitondrana ny firenena vao miroso amin'ny fifidianana. Misy ihany koa ny kandida izay manao afira maloto amin'izao fotoana izao ka mampiditra basy eto an-tanindrazana. Zava-dehibe zany ny fanambarana nataon'ny président Ratsiraka. Zava-dehibe satria misy kandida mampiditra basy eto izao milohan'ny fifidianana. Raha ny expérience misy eran-tany zany a dia azo atoka zany a fa hiditra anatina ady isika raha miroso amin'ny fifidianana io. Zava-dehibe koa dia ny tokony ny heverisika zany ho zahay dia hoe tokony hajanona aloha tsy fifidianana aty fa tokony hahemby. Ary nazay koa ny mahalalalala ny olona io mampiditra an'io io anisan'ny voaresaka amin'io a ny kandida zay tena miziriziry ny tsy maintsy anaovana ny fifidianana aty. Tsika zany miandro fifidianana hoe hamahana olana ny zavatra manahiraka ny vahoaka malagasy fa ny fifidianana zany fifidianana vao mainka hapiditraka izy. Raha tsaivina moa eo amin'izay vaovao politika izay ihany dia nisy ny fitoriana izay napetraka andriamatoa Tabera Randriamanatsoa teny amin'ny filankevim-panjakana tao aoriana izay nefa dia namaly ny tetsanivon'ny fitsaranavy momba ny lalam-panorenana. Androany dia nanao hevitra mahakasika izay andriamatoa Tabera Randriamanatsoa izay nanambarany fa manararoatra ny fahefana eo ampelatanany ny fitsaranavy momba ny lalam-panorenana noho ny didy izay avoakany ambaran'ny fitsaranavy momba lalam-panorenana fa tsy azo ivalozana. Mahatonga azy ireo ihany koa mitsabaka amin'ny raharaha hafa izay tsy tokony hosahaniny raha tsy resaka afa tsy ity fitoriana izay nataon'andriamatoa Taberan'Andriamanantsoa teny amin'ny filankevim-panjakana ity. Fanadihadiana hoentin'ny Anjaminany Menjanahary sy Maminirina Razafitsioarana.
Ny filankevim-panjakana no nametrahana Andriamatoa Taberarandriamanantsoa ny fitoriana mahakasika ny tsy fanarahan-dalàna nataon'ny Premier Ministra Tsay Christian amin'ny fanaovana tsokosoko ny fiantsonan'ny mpifidy. Ity rafipitsarana ity izay mbola tsy namoaka didy mahakasika izany raha tsy amin'ny 15 ny volana septambra ho avy izao. Mariana fefafandroana izao fiangorana izao saingy raha nihita ny alarobe lasa teo dia nisy ny fanomezany fitsarana avy momba ny lalam-pandrinana ny heviny mahakasika izandraraha izany na dia tsy tafiditra loatra ao anatin'ny andraikiny aza izany. Tato ato dia natsapa ny rehetra fa tsy azo itokisana ny ACC ary hita fa mitongilana mankany ny Premier Ministra Tsay Christian manoloana ireo fanapahana sy tolokevitra izay nomeny. Mahagaga eto Madagasikara ireny zavatra mitranga ohatranyireny io ACC io zany a dia efa sy hitasoana ampiasainy le hoe didy sady ivalozagna fasignasina firenena efa nanao pacte de responsabilité io efa nanao accord politique io ho detruin'olo afany zavatra mitranga za sy nitory tamin'ny ACC fa zory le premier ministre no mandefa le olona miaro an'lele fitoriagna tia amin'ny conseil d'état satria contre état malagasy misy direction zany amin'ny prémature de ny miaro tena zany izy hoe acte du gouvernement io arak'izany dia andrasana izay mety ho hevitry ny filankevim-panjakana mahakasika ity raharaha ity na mbola hiempitra indray izany. Itory ny gazety an-tsoratra Madagascar Matin Taberan'Andriamanantsoa no ny filazan'ity gazety ity fa nandray vola 1 miliara avy amin'ny filoham-pirenena Herirajaonarimampianina ny tenany ka nahafahany ny vidy irony fiara lafo vidy Mark Hammer irony. Amin'ny alatsinainy avy izao no hametraka izay fitoriana izay eny anivon'ny fitsarana Andriamatoa Taberan'Andriamanantsoa. Arantsika ary ny fanazavany eo amin'ny micro ny Anjamina Nomenjanahary sary ny Maminirina Razafitsioarana. Za zany lendy indray aho da andeha itory ny gazety Matin tandroany ny sariko be dia be aho daholo nahaza vola 1 miliara dariara aho tamin'ny Razaonarimampianina. Tsy mety kosa zany e fangalabaraka ohatran'izany. Za sy miady aminareo a fa le zavatra nataonareo kosa sy me samarininareo. Kalendy aho zany de efa niavokako efa miredigena avy déposé vokao pénal moko fa sy conseil d'état. Zay ny mahakasika iny fitoriana zay ataon'Andriamatoa Taberan'Andriamanantsoa ny gazety an-tsoratra iray iny fa naneho ny heviny ihany koa mahakasika ny raharaham-pirenena ny kandida filoham-pirenena Andriamorasata Solo Norbert. Tsy azo itokisana intsony araka ny nambarany ny fitsaranavo momba ny lalàm-panorenana. Misy ireo lalàna velona zay mifehy ny tany sy ny firenena saingy hodiny fitsaranavo momba lalàm-panorenana tsy fantatra. Eo ihany koa ireo fifanarahana iraisam-pirenena izay nosiniavin'ny Madagasikara toy ny fifanarahana tany Addis Abeba tamin'ny 30 ny volana janoary 7/5 mikasika ny chartre africain de la démocratie et des élections et de la gouvernance izay miresaka indrindra momba n'ireo mpanongam-panjakana aty Afrika izay tokony ho arahantsika eto Madagasikara. Ho arahantsika ary izay fanadidiana izay eo amin'ny micro ny Jenita Solalaina sary ny Yaja Manantso. Izay amin'ny dekomaka NTP dizinira iza kadida anisan'ny anankiray nanao amin'ny fitsaraina sy fitiriny tao amin'ny ACC. Antony de satria ny Madagasikara zany mbola agnatin'ny atao hoe charte africaine de la démocratie des élections et de la gouvernance. Io zany a araka ny fivirina farany tany tamin'ny 30 janvier 2007 tany Addis Abeba ny mbola ny rahana nosiny io ty sarotra afrikaina ndry zany a dia misy andininy 5 ary eo amin'ny andininy 5 manamarika mihitsy a si le conseil de paix et des sécurités constantes qu'il y a eu ce changement anticonstitutionnel du gouvernement des États partis et que les initiatives diplomatiques aient échoué, il prend la décision de suspendre
des droits de participation de l'État parti concerné. Les auteurs de ce changement anticonstitutionnel du gouvernement ne doivent ni participer aux élections organisées pour la restitution de l'ordre démocratique, ni occuper des postes de responsabilité dans les institutions politiques de l'État. En tout cas, moi, j'avais ça, c'est ça, c'est ça. Il n'y a pas de tchindrada, il n'y a pas de tchindrada, il n'y a pas de tchindrada, il n'y Zay moa zany ny hevitry ny kandida Solo Norbert Andriamorasata satria dia izy anisany nametraka fitoriana teny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana nitory any Andriamatoa Andry Rajoelina fa tsy tokony afaka hilatsaka hofidiana filoham-pirenena. Ny fiverimberenan'ny krizy eto Madagasikara no isan'ny mahatonga ny fitotonganan'ny toekarena sy ny fitotonganan'ny faripiainan'ny Malagasy. Leo ny krizy politika ny vahoaka Malagasy ka tokony hiezaka reo mpanao politika mba tsy hiverimberenan' izany krizy izany intsony. Tokony hosoroana zany mialohan' izao fifidianana filoham-pirenena izao araka ny fanadihadiana izay nataon'ny Jenita Soalalaina sy Hiaja Mananjo. Betsaka ny olona samikatona, maro ireo malagasy very asa rehefa misy ny krizy politika. Raha tsy ilaza fotsiny krizy tamin'ny taona sivy sy roa arivo, ny ena ny arakarena fahobe teto amintsika, sivifolo isanjato ny vahoaka malagasy tafiditra tao anaty fahantrana lalina, ny emotra avokoa rehefa mamatsy vola. Amin'ny fotoana io ihany koa ny tena manjaka ny tsy fandriam-pahalemana, tondre menabila tamin'ny fotoana ny tetezamita izay nandravarava ny fananan'ny vahoaka malagasy. Arak'izany, leo tanteraka ny vahoaka malagasy ka tokony hosoroana raha mbola azo atao ny tsy hiverenan'izany intsony. Mpantsara ho fantatra angamba sy tokony ho fantatra ny vahoaka dia ity. Raha andeha ny fifidianana, misy problema ireo fa be. Raha tsy andeha koa ny fifidianana, misy problema ireo fa be. Ka ny fahitako azy zany a, tokony hisy opposition commune hitambarany giasy. Ny alohany indrindra farafaratsiny hoe sécuriseny ny any Monde Rural fa Monde Rural any amin'izao fotoana zao na de tsy 30 km ny Antananarivo fa mandry andriry anatiny olona matory anaty izy misy alala kely fa ny tanàna sy nana ialany eo dikan'izay zany tompoko a amin'ny fahitako za manokana dia tsotra tokony hifandamina aloha ny giasy a dia vokatr'izay président ratsirika zao fa nanao pa anjaran'ny ery amin'ny fanjakana ndray zao mijery raha vokatry krizy zay aloha dia zao voalohany a nefa hitantsika hatramin'izay dia dévaluation monétaire foana ary zay ny ataon'ny FMI sy Banque Mondiale raha vao misy krizy a dia nareo tsy nanaraka an'le rythme ny bailleur sasany efa kivy aminareo ny volany tsatoka ao sur izy dia dévalue de dévaluation procure dévaluation dia sahiry retiny gasy isanany. Raha mbola misy krizy aloha eto Madagasikara tsy misaka amin'ny malagasy intsony satria izao a rehefa tsisy krizy a fa mafy ny fiaina maso eatra izany saka vokatratsin'izay a mety very asa ny olona betsaka indray ny vaky trano sy ohatra izany fandriam-pahalemana tsy lamina e tsy milamina tokony ataony fanarenana fotony a zay vao mbola misy amin'ny fidiana tsy zaka ny fahefavitsika intsony raha mbola misy miverina fantelo fanefa ny krizy eto Madagasikara. Ny vokatratsy voalohany aloha dia eo amin'ny resaka sosialy tsy fandriam-pahalemana ekônomia iray manontolo mihitsy potika daholo ary fiatraika amin'ny vatana any amin'ny isam-batan'olona izy vokatrano eny hatramin'ny anaty volana zaky raha ny eo ary ny asa tsy misy miasa ny ankizy rehetrarehetra amin'izao amin'le raha mbola izao misy krizy ivelona de raha tsika mahitsy zao fiainan'izao dia zao mbola misy krizy zany dia mbola mety alavitra amin'izao miempitra mifamatsy vola maro ny olona very asa zao ary ny asa efa tsisy dia mbola tombo zany dia efa very asa daholo ny rehetrarehetra raha tokony tsy maintsy mifanerenany fotony le zany fotonyatao zany raha hoe arakaraky ny vahoaka e.
izay vaovao politika izay ihany no anoizantsika ny vaovao. Araka ny fantatra moa dia nolavin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny fangatahan'ny ramatoa Sara Rabearsoa izay kandida filoham-pirenena nametra-panontaniana tamin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny hoe azo atao amin'ny volana desambra ve ny fividianana fiodinana faharoa. Nanambara izy androany fa raharaha nasionaly ny fifidianana ka tokony samy andray ny andraikiny izay tandrify azy ny tsirairay, na io fitsarana avy momba ny lalam-panorenana na ny seny fa tsy ahilika amin'n'olo-kafa. Fanadidiana Tantely Rabelalana Sitiavana Rakotiny Indrina. Mila fifidianana ao anaty filaminana isika eto Madagasikara ka tokony ho atsaraina ny fomba fanaovana ny fifidianana. Tsy tokony fifidianana ambolena krizy no isy eto amin'ny firenena fa fifidianana andehanan'i Madagasikara any amin'ny fampandrosoana. Tokony andrainy andraikiny avokoa noho izany ny tompony andraikitra eto anivon'ny firenena toy ny ACC, ny CENI, ny gouvernement fa tsy mialangalana. Dia tsotra hoe inona ny légitimité constitutionnelle ana olona lany ao anatina deuxième tour anaty orana, satria aza pasipasy zany le rizy rehefa ataontsika anaty orana raha pitsoka hoe ho lasa cas de force majeur. Zay ny faharoany teny foana tamin'ny CENI hoe tsy anay kandida no tokony hangatahanareo ny datin'ny fifidianana fa nareo no tompony andraikitra organisateur dia anontanio ary omeo ny gouvernementa dia asevo avoaka ny gouvernementa. Mbola nanontaniana ihany moa zay a, dia misy zany miteny hoe ataovy anticipé, misy miteny hoe aemory, misy miteny hoe ataovy araka ny lalam-panorenana. Zay zavatra izay le fanomezana odin'akondro ho anay a kandida, ho anay a antoko politika. Tsy tokony ho anay mihitsiny no mamaly an'izany fanontaniana izany fa anareo tompony andraikitra fitondranam-boly eto amin'ny tany sy ny firenena nanao mametraka karakara ny atao hoe fifidianana. Nanila zany gouvernementa izany na tsy ary asa raha sarotra be ve no manova sy manatsara ny zavatra atao ao anatin'izao a fomba fitondrantsika ny fietrehana ny fifidianana izao. Amiko a aleo mitsabo toy izay misoroka. Raha mahakasika ny governemanta izay lazaina fa marimaritra iraisana dia nanambaratrany ramatoa Sara Rabearsoa fa mitanila io governemanta io. Tokony hitovy ny kandida rehetra ao anatin'ny fifidianana fa tsy misy atao tombo sy ala. Nos event manolotra ho anao Boudou Telopolo taona fa atomboka amin'ny fiderana aloha ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny alaha 30 septambra amin'ny 3 volakandro iaraky ny VHF izay mankalaza ny fahafolotaonany sy ny korala ny arana satan azadiny ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny alaha 30 septambra amin'ny 3 volakandro. Boudou Telopolo taona kiara-miasa la ligne de mire gazety titre mpanohana ofisialy on air radio TV. Bete basket, ATDB Fulton, Yamban Feyem Boularazona, Final La Guavan, les 12 garçons, les 18 garçons, vétérans en madame, senior en madame, Arikout à TDP, Nifa Vats facile, Mpulana septembre à tout foulouant, Yom Kans à TDP en dessous, Wavio. C'est pas Vanawo, Nena Mande ni Mande, c'est pas Vanawo, ni Tewoko. Allez, on tout, Panouan. Tiftan agence à fonds, Océan Cash, Panouan officiel, RMT Media officiel, RLM Communication, Gavataoul, Smith Fizamiran. RLM Communication, Manouan et Nifan Atanzatina Malagas. Aïe, Anaou. Antsika rehetra ny pare an'i Madagasikara hanao firaisankina amin'ny rehetra ny vondrona RLM Communication izay hanosika sy hanoana hatrany amin'ny minitra farany ny ekipa ny pare an'i Madagasikara. Ekipa antsika ny pare, io no antsika ary toanantsika hatramin'ny farany.
horeseny miaraka amin'ny mpijery ny Lion de la Teranga ny Alahady 6 septambra 2023 izao manomboka amin'ny 2:00 etsy amin'ny kianja be Mahamasina. Namana mahatoky ho antsika rehetra ny vokatserasera RLM Communication hankahery, hanohana, hanosika sy hitaridalana ho any amin'ny fandreseny. Groupe RLM vondrona manohana rehefa ho fisandratana ho an'ny Malagasy. Misokatra maimaimpona ho an'ireo iresaka momba ny baria ny vokatserasera RLM Communication. Ho tohizantsika ny fampahalalam-baovao araka ny nambarateo moa izany dia misy ny fanambarana izay eo ataony filoha Eradjonarimampianina eny amin'ny lapampanjakana Iavolo eny. Ho tanterintsika eto ny vaovao raha toa ka efa misy ny vaovao mahakasika an'izay satria dia eny an-toerana ny namana Gasikara Fensoa. Fa eo amin'ny fanekevitra politika hatrany dia miantso ny vahoaka malagasy mba hiara hanao tolo-tanana sy tsipaipaika ny kandida Rasolofondrasolo Zafimaleo na Idama ahafahana mitondra fampandrosoana ho an'ny firenena sy ho valibabena ho an'ny Madagasikara. Fanaporofoana fa mbola misy olom-pirenena vanona sy mandray andraikitra araka ny fanambarany. Anjamina Nomenjanahary sy Maminirina Razafitsioarana no mitondra ny vaovao. Tokony samy ampiseho ny ampony ny malagasy tsirairay avy ka tsy antehitra amin'ny hafa na fanampiana avy any ivelan'ny foana ary tsy tokony hijanona fotsiny amin'ny fitanisana ireo zavatra rehetra tsy nety teto amin'ny firenena fa mila mandray ny andraikitry ny rehetra mba hahafahana mamaly babena ny Madagasikara manoloana ny soa izay nomen'ny vahoaka hoy Rasolofondrasolo Zafimaleo na Idama. Arak'izany dia mila ezaka avy amin'ny tsirairay ny fampandrosoana ny firenena ka mangataka ny vahoaka ity kandida ity mba hiaraka anao tsipaipaika na tolo-tanana ka androsaka izay fohy ao anaty kaontiny antoko valibabena na ihany koa ifanometanana ka ifanampy amin'ny lafiny rehetra na dia tsy voalaza izany. Nampitrotra ny ampoko zany efa mitrotra ny ampoko dia lasa hoe andao raisina tanana ny fanorenana ny Madagasikara. Dia zao le izy rehefa omena kaskety na t-shirt na varina menaka ny olona ararotina le mpantrano nefa le rony any nampahatra azy enjana be zalahy aloha hoe enjana ary zalahy ampahatrany aloha de rehefa mamba de meny de rehefa aveo izy hoe samy miala efa nameko ny anareo ti ny t-shirt ti ny anina fa de aza mitakitaky tsony hoe mitarandraina hoe mahantra tsony de tsika ve nama de manoloana zany de manao mampalahelo hoe tsisy zavatra azo atao am'izany mbola misy ary manomboka androany le izy manomboka androany porofontsika fa vitatsika zany e vita reo zany tanora misotra anao zalahy. Ny vola izay azo rehetra amin'izany moa dia atao anaty mangarahara avokoa ho ny fanazavany. Eo amin'izay sehatry ny politika izay ihany dia tsy vaaolana ny firosoana makany amin'ny fifidianana araka ny nambaran'ny otrikafo androany. Tokony ovaina aloha ny rafitra misy eto Madagasikara izay vao miroso amin'izay fifidianana izay. Tsy mbola tomombana izany fikarakarana ny fifidianana izany raha ny hevitry ny otrikafo ampiteraka sy hampisy krizy vaovao eto Madagasikara ny fikirizana hanatanteraka izay fifidianana izay. Ny vaovao eo amin'ny mikrony tantely Rabelalana sary ny tiavina rakotiny indrina tamin'ny 2020 alohan'ny anaovana fifidianana dia tsy nisy na dia iray ary ny mpanao politika tsy nidratradratra fa ny fifidianana no vahaolana ahafahana mivoaka tamin'ny krizy tamin'izany fotoana izay zany efa nametraka ny hoe mitaka ny vahoaka malagasy tsika raha mieritreritra fa ny fifidianana amin'izao endriny izao no ivoahana amin'ny krizy zany hoe raha tsy manova n'ilay rafitra rehetra misy eto amin'ny firenentsika nofy ihany zany na dia mieritreritra hanao fifidianana pireto ary tsika satria raha fifidianana zany no resahana tsy sambany ny vahoaka malagasy a no hiatrika an'izany tsy sambany ny firenena ny atrika an'izany fa mbola izao ihany ny fahoriana iainatsika. Izay zany mahatonga anay mametraka hoe raha iroso amin'ilay fifidianana tsika andeha aloha alamina ny zavatra misy eto amin'ny firenena zany hoe fifidianana eloavana fandaminana zany noetiretinay tokony atao ny faharoa de vera mety. Ajanjika aloha ny resaka politika fa eo amin'ny fandriam-pahalemana kosa dia olona enina no tratra
tamin'ilay fanafihana izay nahafatesana olona roa tetsy amin'ny gastro pijaba ipasa ny fahafito amby roapolo ny volana aogostra lasa teo. Mpiasa teo anivon'ny gastro pija ihany izy ireo, ka ilay antsoina hoe Rajo no atidohan'ny ketrika ny fangalarana, ary izy ihany koa no namono ireo mpiambina. Ny aikiny elo moa izy rehefa nataony fanadiadiana, ary natolotra ny fitsarana androany avokoa izy enina mirahalahy ireto. Mbola itoy kosa ny fikaroana ireo namany. Nanatanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety moa ny teo anivon'ny polisy pirenena ny androany zoma fa 7 Septambra 2020 nampafantatra izay fahatratrarana ireto jiolahy teny nanafika teny amin'ny bypass gastro pija ireto. Ho rantsika ary ny fanazavana hoentiny avy ao anivon'ny polisy pirenena mahakasika izay vaovao izay. Niakana ty Antananarivo dia taony fisamborana ny Rajo ny 2 Septambra Rajo mbô sambatra tamin'ny efatr'ora. I Rajo dia tsy iza fa mpiasan'ny gastro Analakely, sefoka izy ny Analakely izy. Izy zany a no tompon'ny fitaovana, izy zany ty zany fitaovana netiny tamin'ny fotoana io. Efa natao moa fanadidina azy dia niaiky izy, niaiky izy fa namono nafaty an'ireo olarolahy reo. Tsy vita an'izay ihany fa mbola nanonona namana ndraiky koa izy avy eo. Zay mpiasan'ny gastro ihany ko ijony zay zao dahany ihany lazainy fa tompon'le fitaovana ny ramany an'ity fitaovana ity ary mahafantatra ny asa ao atao. Zay zany a ny tena votoatiny a zay fandehan'le fisamborana natao tamin'izy ireo. Ny 7 Septambra moa zany a no samborana ny jonia mamasina. Rehefa sambatra reo olona reo a misy koa sécurité anakiroa. Ny sécurité anakiroa a natao samborana de nampiahy amy fihetsiny satria rehefa vonevina ny alarobia kita fa devena ny alarobia ny tenasy izy rolahy ndakamisa de tonga de permission napetrany angataka permission izy. Izay moa natolotra mpanao famotorana daoly izy a de anjara mpanao famotorana nanao an'izay. Izay ny mahakasika ny fahatratraranareo jiolahy nanafika sy namon'olona teny amin'ny gastro pija bypass iny. Fa araka ny fanambarantsika teo dia misy ny fanambarana izay ho ataon'ny filoham-pirenena ho an'ny vahoaka malagasy eny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha amin'n'ity hariva ity. Eny an-toerana iny ny namantsika Gasikara Fensoa mitatitra ny vaovao amin'ny alalan'ny Antso Antarbi dia ampidirintsika avy hatrany. Amin'izao fotoana izao dia isan'ny fanambarana izay ataon'ny filohan'ny repoblikan'ny Madagasikara andramato ery Razonarimampianina mbola ao anatin'ny iram-pirenena moa isika izao a. Rehefa vita izay a dia ho alefantsika avy hatrany ny fanambarana izay mahakasika ny raharaham-pirenena. Andeha ho rahantsika hatrany ny fanambarana izay ataon'ny filoham-pirenena ery Razonarimampianina. Aty e? Enare, ho arantsika mivantana moa zany zay fanambarana ataon'ny filoha ery Razonarimampianina izay. Fa hivadika lafim-baovao hafa isika dia mbola betsaka ny ankizy tsy ampitaona zay miroso sady misehatry ny asa eto Madagasikara zay tranga fahita matetika moa eto Antananarivo. Tokony mbola andraikitry ny ray aman-dreny nefa ny fitaizana azy ireny. Ho arantsika ary ty fanadiadiana hoentin'ny fanolara randiana antenaina eo amin'ny sariny avotra lalaina ity. Ho rantsika izay vaovao izay rehefa vonona fa mahakasika kosa ny resaka fizahantany dia nahitana fitombony 70% ireo mpizahantany tonga eto amintsika atao anatin'ny 3 volana. Masarika mpizahantany ny fananan'ny Madagasikara toerana manan-tantara sy toerana manana ny maizy azy. Ny tsifandriam-pahalemana nefa no anisan'ny sakana sy fahavalo ny fizahantany eto amintsika raha ny fanazavana azo avy amin'ny sampana mikarakara ny fizahantany eto Analamanga. Clara Raoul Manantsosy avotra lalaina no mitondra ny vaovao.
Miantoka betsaka amin'ny fampandrosoana ny firenena ny sehatra ny fizahantany. Nahitana fitomboana izany tato ato. Antony maro no mahatonga izany fiakarana izany, raha tsy nilaza fotsiny ny fananan'i Madagasikara toerana manan-tantara izay tena mahaliana tokoa. Raha ho an'Analamanga manokana ohatra dia anisan'ny tena be mpitsidika ny Rova Manjakamiadana, Rovan'Ambohimanga ary indrindra ny toerana ambanivohitra izay tena mahatalanjo anareo mpizahantany. Ny tontolo miavaka miaraka amin'ireo mponina malagasy, ny dia tongotra madinidinika izay tena mahafinaritra azy ireo koa ary indrindra manasongadina zavatra maro na ara-pomba na ara-piaramonina. Isan'ny mpizahatany izay tonga teto amin'ny faritra Analamanga satria efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny antsoina hoe ohatra saison tsina amin'izao fotoana izao dia izay ny antony mahatonga ny fitompon'ny mpizahatany izay. Raha nitsapa izany amin'izao fotoana izao dia ny tombo teo amin'ny antsasany teo ny mpizahatany izay tonga maka fanampanazavana sy ihany koa manjifa ny fizahantany atao amin'ny toerana izay isanay amin'izao fotoana izao. Ny toerana tena be mpitsidika indrindra raha Analamanga manokana dia iny faritra manan-tantara toyny hoe iny faritra ambony iny izany, iny amin'ny Hauteville-ny izay misy ny Rovan'Antananarivo fa eo ihany koa ny Ambanimanga sy ny manodidina. Ankoatran'izay nefa ny tsy hoe ireo ihany ny mahasarika ny mpizahatany fa eo ihany koa ny faneraserana amin'ny mponina indrindraindrindra amin'ny tontolo ambanivohitra. Misedra olana maro nefa ny firenena ankehitriny indrindra eo amin'ny sehatra ara-politika amin'izao akaiky fifidianana izao. Misy vorovory ny raharaham-pirenena ka miteraka ny tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny firenena izany. Mampiemotra ny mpizahantany tsy tsidikan'i Madagasikara nefa izany tsy fandriam-pahalemana izany amin'izao fotoana izay tena mahabe mpizahantany izao. Ahinona ny fiatraikany izany eo amin'ity sehatra ity raha tsy misy ny filaminana izay tena vitrika ho azy ireo? Araka ny fanambara teo moa dia amin'izao ora hitenenantsika izao no manao ny fanambarana ho an'ny vahoaka malagasy ny filoha Era Jaunarimampianina ataoriany ny faneken'ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana ny fametraham-pialana izay fanapaha-kevitra moa izany na desizion navoaka ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana tamin'ity anio ity. Raha tomombana ny fifandraisana dia ho arahantsika mivantana atao anatin'izao on news izao izay lahateny ny filoham-pirenena avy eny amin'ny lapa-panjakana ny avoloha izay. Fisa orana amerikana ita tampiarambana miasa rehetra natao sy ny vokatra izany fitaona ro farany mandiavitsika teny sy hitanisan'izy ireny azo satria mariny izy ireny ary transcoucier na motitofana sy afeniny na dia nandeha heriko rehetra za ary kosa rehetra tokona ny firenena zareo vahoaka dia tsy maintsy manaika fatrerena fa iny tanteraka avokoa zay nokatena natao a satria de loatra ilafaka ny sofana ka sady manosa manatina tsisy naneo no tamitsika ny fahazavana kosa aho anoy masitraka reo iavaka ka izany no nanitahako ny filafarako fina ho filoam-pirenena fifidianana zay notapahany gouvernement natao fidinina voalohany ivanyvokora valvetoroany marozao de vaoka malagasy firaitanrazanata ianareo ny fidia koa raisiko matisy lehibe lasatarindray iavy iaro lalandavatra kotso ambonyny firenena ny fiavanana ao anatiny fanarahandazana. Atran'izay dia fandalana atrany la ary voalohany atrany da lafaritrena no nytena ny sirytona ary kitoro iatoko rehetra amin'ny adiny sy kotoosala ao nomafitonina ny firenena ho fiatrehana ny fidiaana avy setea ihany koa ny famasoana ipelanyizany dia mandisonefa ekombony na reaktivitiarakona na ny antsoa nateo ny ayatoreo mariona miatrehana fifidiana zay iraisany rehetra dia nisy
tokony verena Madagasikara amina krizy izao ka ny antoka amin'izany dia tsisy fanazana milana sifizafamirenra ihany mila antoka ny vahoaka kasika mitsy ny ainy zany nataratsikiroapirenena fanatoka voalohany amin'ny fanajana ny dalàna iza ny lafamirenana eo amin'ny fahitana mena repoblika miala satria voatonga ny lafamirenana fa etapianany dia tsy ny filoam-pirenena irery no atao fatapanaza ny lalàna fa sika olom-pirenena rehetra dia misy toalakosa hoany ny anajana ny lalam-panorena sy ny lalam-panjakana hotoam-pirenena sy ivoaka raha tena mipitikitry ho tamin'ny fandalana maro Madagasikara mety maintsy manarana manaza ny lalàna velona irery totika manokana aminareo asa fanjakana iza ianareo manaiky kapitaly zay iaraiky farafaterahana fifidiana ianareo miantoka tsy ho tompona raikitra eo anatrany vahoaka sy ny tantara miaro ombana araky ny lalàna sy ny fety saty ny fangararana izao fifidianana aferity zao oka ianareo zo amin'ny fanajana lalàna amin'ny endri rehetra aoka ianareo mba tena mpiantona ny fiarovana ny tena safitom-bahoaka ka aneny amin'ny fomba rehetra fanelenareo eo anatrehany zany masina izany ka hitondra ny fitokisan'ny rehetra izay mivoka mifiarana rehefa tolanao refiratomana tataka fitapatevim-bahoaka isika anyvananylafamirena dia aoka rahana arabake zay lalafamirenina iseo ny salenkevitry ny vahoaka amin'ny lamidabafia afaka manova zay voalaza ny lalafamirena raha karahazay lotranga dia mandrobaka ny safidy fahifana napetraky ny vahoaka isika karazakazy miantso ny rehetra ny tena anaza ilanjany zay manabe mpanjaka ny vahoaka izay reo ny vahoaka malagasy fanatambazana no afatra tsy mainty nampitaiky aminao ny vahoaka malagasy amerina madagasikara sy anareo olona anyvela ilazanao fa tombo zao fotoana ametrahany fialana mahatoa ny republika araky voalaza mbafamirenana amin'ny adiny ny fa enina mepakoro adalana faharoa eo andalanao dia mandidy ny ialana ny fotoa mikoboka ampirinasa zay ila ray teny folo andro alohan'ny dasy anatanterahana ny fifikana efa napetraka oa de ny fitarana avy mbalapamireka androany fito septambra valefolo amroaty ny fangatahano ny anamandrehana izany satria dia toy ny filatara so fidina amin'ny fifidianana foloanatizany eto afamarasa dia taiky nyty saofa ataovako malagasy tareavy amezaka zay natolo zao afatona ny firenena sy ny fitokisana zay napetraka tany imbetraka azo milaza fa mila olona tena ny fandrazana ny Madagasikara mitondra azy amin'ny fisatana maro de maro reo fandrasaza efa vita faingy tsy vitaka fifanana azy rery sy ny fanalorana azy da fisana rehvahoaka azy rery mbola mifony asany amin'ny amata afapatona amin'ny firenena ka reo no anafisatana zao kosa kolektivitika anareo amin'ireny toerana ireny de raha tika mahita ny tompotoro hoetinyreny fotoka fatyrety eo amin'ny fiainanareo davinandro anisan'ny fahatiarovana ty ho afaka atao ny fionana sy fifaneraserana aminareo fatabaa nandrireo fidina dia paritra maro zay nakoko ay manatin'ny idrakre satria nanyvozano ery lehibe isaona irato irantai tamin'ny fanraiky nareo vehivavy nareo ianareo antsizy nareo taokata ianareo lehilahy na ary ianareo tanora zay liny
tamin'ny fizarako nidina ny fitambatana ka le tany tiakatapoa dia maro ianareo tsy adinko ireny rehetra ireny ary manatela aho fa mbola otrizatsika ireny dia miantranao tady a natanteraka ny adidy masina amin'ny andraisana manjara amin'ny fifidianana dia sania otahin'andriamanitra tikaakatady mapikitraka ay zay moa zany ny fanambarana zay nataon'ny filoham-pirenena mivantana avy eny amin'ny lapom-panjakana ny Iavoloha. Raha fitinina dia nanambara moa zany filoham-pirenena fa ho fanajana ny lalàna sy ho fanarahana ny lalàm-panorenana dia nanao zay fametraham-pialana zay ny tenany satria izy dia kandida filoham-pirenena ary mba ho fitsinjovana ny fitoniana eto amin'ny firenena. Na izany izy nefa dia nanambara ny koa ny filoha Hery Rajaonarimampianina fa betsaka ny mbola tsy vita ho amin'ny fampandrosoana any Madagasikara. Ivadika lafamivoa hafa isika sady hamaranantsika ny vaovao dia betsaka ireo ankizy tsy ampitaona no miroso amin'ny sehatry ny asa sahady eto Madagasikara. Eto amin'ny faritra Analamanga sy eto Antananarivo moa ny tena ahitana betsaka an'izay. Tsy tokony mbola hiasa ireny ankizy ireny satria mbola andraikitry ny ray aman-dreny ny fitaizana azy, mahavoasa azy ary voarara ny lalàna ny fampiasana ny ankizy tsy ampitaona. Mitondra ny vaovao ny fanolaran-drelantenaina eo amin'ny sarin'ny avitra lalaina. Azo lazaina ho very zony ankamaroany ireo ankizy izay efa miasa sahady nefa tsy mbola ampitaona akory. Nionotra angapetsaka indrindra eto amintsika amin'izao. Mianatra sy milalao ny zoan'izy ireny raha ny tokony ho izy satria dia mbola andraikitra ireo ray aman-dreny mamelona azy. Ho andreto ankizy ireto izao dia ny fivarotana ireny sezama ireny no ataony ary mitety ireny fiara ao anatin'ny fitohanan'ny fifamoivozana ireny izy ireo manomboka amin'ny atoandro. Nilaza ihany koa izy ireo fa ho fanampianany ray aman-dreny amin'ireo fitaovam-pianarana ilaina no antony tsy maintsy hivarotana. Fitrao mety eto amintsika ve le fampiasana an'ilay ankizy tsy ampitony ireny? Tsy mety satria ny fiainana amin'izay raha malala raha tsisy ny vola dia mety izay ngano marisika na dia ampiasa n'izany mola ray aman-dreny koa ka amin'ny asa dia izanany alefa fitrao mety ve sa tsy mety ilay fampiasana ankizy tsy ampitony eto amintsika eto Madagasikara? Tsy mety tsy tokony ampiasaina ny ankizy satria tokony mbola hianatra zay zao mahatonga an'ilay ray aman-dreny hoe andrisika an'ilay zanany hoe tsy ampitaona dia izay mahatonga anazy hoe mampiasa an'ilay zanany efa ny tsy laharam-pamehana retiny. Misy zaza tsy ampitaona amin'izao a varotra an'ireny tonga dia rahantsika ohatra hoe ireny sigara ireny tsy mety aloha ireny a raha sahala aminahy manokana nefa netiny tsy fisina nefa netiny tsy fanany amivin'ny ray aman-dreny a dia tsy maintsy hoe zay a no hitandreo ray aman-dreny anaovahany zany amin'izao fotoana zao. Eo ihany koa ny zaza tsy ampitaona ao anatin'ny fanaovana asa trano tena raha sahalamiko manokana aloha tsy mety ireny nefa tsy hitanareo fa ny olona mahay lalàna daholany ny mampiasa an'ireny zaza tsy ampitaona zao ohatra ny polisy ny gendarme sy nyleka mahay an'izany daholo nefa dia izay anefa ireny nefa no ampiasaina amin'izao. Maro amin'ireo olona ihany koa no mahatsapa fa tsy mety ny fampiasana ankizy tsy ampitaona ary voarara ny lalàna izany raha eto amintsika. Mila jaina noho izany zoan'ireo ankizy izany hoe mianatra, milalao, mahazo fitsaboana ara-dalàna. Anao etsika manoloanan'ny ministeran'ny harenan'ny kibonitany kosa ny zanak'ntolo iara amin'io herinandro ambony io ho fanoerana ny fitrandrahana fasy mainty izay ataon'ny tolo iara santsa. Efa hita ny vokadratsy izay ateraky ny fitrandrahana fasy mainty eo amin'ny fahasalaman'ny mponina any amin'ny faritra atsimon'ny nosy iny. Tantely Rabelalana tiavina rakotiny indrina. Mangataka ny fampitsara ny tetikasa fitrandrana fasy mainty na ny tetikasa tuliary sandio ny solotenany mponina tsy ahitana tombontsoa ho an'ny firenena ny fisian'ny tetikasa io fa vao maika hiteraka vokadratsy ho an'ny mponina any an-toerana azy. Anao hetsika izy ireo anehoana ny tsy fankasitrahana izany. Le hetsika zany mba hahafantarana misimisy kokoa ny hevitry ny fitondram-panjakana manoloana n'ilay fitrandrahana io, zany hoe mbola hiroso very zareo amisa hiemotra manoloana an'ilay fahafanany ilay hetsika any atsimo zay efa ampihina itosika ihany koa moa zany zanaky ny faritra eto a
Antananarivo fa nenay aloha zany dia zavatra tsotra nieritreretinay hoe ny fitrandrahana rehetra nisy teto amin'ny firenena hitatsika io ambato fito hitatsika QMM any Fort Dauphin zay mbola mitabataba ny olona hatramin'izao fa mbola misy apahany betsaka amin'ny tokony hosaran'ny taniny tsy nalohany QMM eo ihany koa moa zany efa hitatsika manomboka miseho a ny vokadratry n'ilay fitrandrahana ataon'ny QMM nefa tsy misy tombony ho an'ilay firenena zay zavatraika manoloana an'izay zany miverinay hoe sahala amin'izay ihany koa itoly arasanatra io tsy tonga tombontsy ho an'ny firenena ka tsy maintsy hotanterahana amin'iny herinandro iny ny fitakinana ny amitsarana ity tetikasa ity raha ninambaran'izy ireo androany aorian'ny fivoriana izay mbola ho ataon'izy ireo no afantarana ny andro anaovana izany fitakiana izany eny anivon'ny ministeran'ny arena ankimon'ny tany. Ny vaovao lehibe moa zany tamin'n'ity androany ity dia ny fametraham-pialany ny filoha ery rajaonarimampianina efa nisy moa ny fametrahany izay fametraham-pialana izay tetsyanivo ny fitsaranavy momba ny lalam-panorenana ary dia nakatoavy ny fitsaranavy momba lalam-panorenana izay fametraham-pialany ny filoha ery rajaonarimampianina izay ary narahantsika mivantana teo ihany koa ny kabary na ny lahateny izay nataona ny voaka malagasy ny antony nametrahany izay fialana izay dia fanarahana ny lalàna velona eto amin'ny firenena. Azadino raha mpitso manomboka amin'ny sivora sasany maraina dia isindray ny honer magazine manokana iresahana ny makasika ny bary an'i Madagasikara satria ny alahady ho avy izao dia isy ny lalao goavana izay ataon'ny bary an'i Madagasikara etsy amin'ny kianja be any Mahamasina fionana amin'ny Lion de la Teranga avy any Senegal tafiditra ao anatin'ny lalao fifanitsanana iakarana any amin'ny kanina 5:30 atao any Cameroun. Ny vondrona RLM Communication moa dia manoana tanteraka ny bary any Madagasikara izay no anton'ny fanamiana izay miloko moa sainam-pirenena malagasy sy ny fanevan'ny bary any Madagasikara alefa barea. Izay ny vaovaontsika misaotra anao naharitra nijery hatramin'ny farany mametraka ny mandra-pitafa ho antsika rehetra dia mirary farany herinandro mahafinaritra ho antsika ihany koa veloma tompoko.